Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 25 aprily 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 26 aprily 2025 amin'ny 6 ora maraina. Andao hifanentana amin'ny fahamailoana isika any amorontsiraka na tsy misy aza ny vinavina fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombahomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana marana ny tolakandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 25 hatramin'ny 35 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Anorana Malana. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 15 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 25 hatramin'ny 35 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 25 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora indraindray any atsimon'ny Ampanihy. Hadin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andro amina mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 kilaometatra isan'ora. Hadin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andro amina mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 15 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 15 kilaometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja, ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Andro amina mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ny tolakandro ka ho hanodidina ny 10 kilaometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, haavon'ny onja, ho latsaky ny 4,5 metatra.